Isantsika ny fampalalam-baovao mirongatra amin'izao fotoana izao ny asan-jiola amin'ny fangalana ny labasy izay mipetraka amin'ny takela-by fanaovana ireny dokam-barotra ireny ary araka ny nambaran'ireo orinasa mpamokatra ireny takela-by asiana dokam-barotra ireny. Miteraka fatsiantoka ho azy ireo ny fisintsy alatra ity izay efa nentina teny anivony manam-pahefana moa izany saingy ankatahana ihany koa ny fiara-miasa amin'ny vahoaka manoloanan'izay toejavatra izay ravaraka Andriamanala eo amin'ny isan'ny Christian Rakotondramanga. Mirongatra ny fangalarana ny labasy amin'ny takela-by fanaovana dokam-barotra eto Antananarivo tao anatiny iray volana izao araka nambaran'ireo orinasa mpamokatra ireny takela-by dokam-barotra ireny. Raha tao anatiny iray volana monja dia labasy amin'ny takela-by fanaovana dokam-barotra miisa folo no nisy nangalatra ho an'ny orinasa iray. Tsy orinasa iray ihany anefa fa orinasa dimy hatreto no efa nahatonga fitarainana nanamafy amin'ny fisiny ity fangalarana labasy amin'ny takela-by ity. Miteraka fatiantoka ho azy ireo anefa izany noho ny fahalafosan'ny labasy satria dia mitentina roa tapitrisarary ny labasy iray manana avelarana roa ambin'ny folo metatra no telo metatra. Raha misy faharembonana kely fotsiny anefa labasy dia simba sy miteraka fatiantoka ho azy ireo. Isany mampametra-panontaniana ireto orinasa mpamokatra takela-by ireto ny amin'ny hoe mety misy fandraisany amin'ny fahatongavan'ny vanimpotoana fahavaratra ve sa fanakorontanana tsotra izao ny fisiny ity alatra labasy ity. Tsy ahivina fa voararan'ny lalàna ny mividy itony fitaovana itony satria dia voasokajy ho isan'ny entana alatra izy ireo ka anentanan'ireo orinasa mpamokatra takela-by amin'ny tokony amay lomponina ka tsy hanjify ireny vokatra ireny indrindra ireo misy dokam-barotra vita printy eo aminy. Efa eo am-pelatana manam-pahefana moa ity raharaha ity ankehitriny ka anentanana ny fiaraha-miasa mponina ary iantso ny laharana 034 27 866 94 raha misy ny tranga mampiahiahy.